Hotontsaina eto Antsirabe ny 2020 ary 17 Aogositra ho avy izao ny tsenaben'ny Piompy izay atao eny amin'ny arabe ny fahaleovantena ary karakarainy ny fikambanana malagasy mandroso. Ny fikambanana malagasy mandroso izay ivondronan'ireo mpandraharaha amin'ny sehatra maro samihafa toy ny fampiofanana, ny fananganana orinasa, ny fambolena sy ny fiompiana, ny sakafom-biby sy ny maro hafa. Fampifondronana amina toerana iray ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny fiompiana sy ny manodidina azy ny hetsika tsenaben'ny Piompy mandritra ireo 3 andro ireo ary ahitana ihany koa ireo sehatra asa hita ao amin'ny fikambanana malagasy mandroso. Ny tsenaben'ny Piompy moa dia natao iona ny Piompy sy ivelarana lavitra miaraka amin'ireo mpandraharaha eto Antsirabe sy ny manodidina manerana noho sy mihitsy natao ihany koa hikarohana lalam-barotra, natao ihany koa hifampizarana satria karazana olona maro be dia be no avy amin'ny fotoana io ary anisany ny resaka fifampizarana izay misy fiofanana sy hetsika samihafa mandritra ny foara izay ho karakaraina mandritra n'ireo 3 andro ireo dia ny tanjona zany dia ny ahafahana mampivelatra sy mampitombo mampiroborobo eo misehatra ny fiompiana. Tsenaben'ny Piompy zany hoe tsy resaka fiompiana fotsiny eo anatiny fa izay manodidina ny filan'ny Piompy rehetrarehetra dia ho hitantsika mandritra ny eny amin'ny foara daholo. Ao anatiny zany resaka fiompiana, ao anatiny resaka fambolena, ao anatiny resaka asa tanana, resaka varotra sy ny sisa dia ho hitantsika eny daholo zay rehetrarehetra izay. Mandritra ny foara eny an-toerana dia misy ny fampirantiana izay ataony mpandray anjara tsirairay, misy ny fanentanana eny amin'ny podioma sy ny sisa, misy ny fizarana tombolary, fizarana fankasitrahana ho an'ireo izay mendrika ao anatin'ny mpandray anjara amin'ireo foara ireo. Aorianan'ny tsenabe io zany dia mbola misy ny fampifandraisana sy fanaraha-maso ary fifandraisana foanafoana ho an'ireo izay mandray anjara ao anatin'ny foara. Manohana sy miara-miasa amin'ny malagasy mandroso amin'ny fikarakarana ity foaraben'ny Piompy ity ny orinasa Akasia izay fantatry ny maro eo amin'ny fiompiana bitro. Izay atao amin'ny Akasia moa zany dia manohana trany ny hetsika rehetrarehetra manodidina ny fiompiana sy ireo vokatra manodidina anazy. Araka ny efa fantatrareo izahay hatramin'izay misehatra ao anatin'ny fiompiana bitro lehibe manana fiompiana somary ngezangeza zay manana produit vaovao zay izay voavoakanay amin'ireo fotoanareo dia manasantsika hatrany ho tonga amin'ny tsenaben'ny Piompy mandritra ny hetsika io izay rahantsika miaraka amin'ny malagasy mandroso. Manohana ny hetsika ihany koa ny UNO izay mpiara-miasa hatramin'izay amin'ireo Piompy sy tantsaha ary andeha anjara mavitrika amin'ity tsenaben'ny Piompy ity. Raha eto Antsirabe manokana ny jerena dia ny fokontany 520 ihany angamba no hoe tanàn-dehibe sisan'izay Piompy daholo ary mpamboly sy Piompy avokoa ary dia misaotra ny malagasy mandroso ary izay indrindra no anohananay ny malagasy mandroso amin'izany fikarakarana taon'izany satria manampy ho an'ny tantsaha tokoa izany hetsika izany ary hafaliana ho an'ny orinasa UNO izay tarihan'ny dokotera izany hoe pharmacie vétérinaire manohana an'izany hetsika izany satria izany indrindra no mampandroso. Mbola misokatra ho an'izay te hiara-iasa rehetra ny malagasy mandroso amin'ny fikarakarana ny foaraben'ny Piompy ataony 2020 ka hatramin'ny 17 Aogositra ho avy izao ary mbola mitohy ihany koa ny fandraisana ireo maniry te handray anjara rehetra ka eny amin'ny braony Orient Multimédia mahazo arivo ny fisoratana anarana amin'izany fa eo ihany koa ny page Facebook malagasy mandroso.